Nanantena masoandro hamiratra ianao fa kay ny ahy herika manavandra. Ny nantenaiko hanirina indray ity no nampivandravandra. Sendra an'izay zaza adala ianao ry mama. Azafady fa solafaka aho. Ny fanamby dia ny hahita ny endrikao mira nahita nisy ireo karazam-pahalalana notovozin-janakao vavy, handretirety baoritra hoe indreto sy ireto avy. Ny fanamby dia ny hahitanao hirehareha hoe nanabe, nampianatra ary nahatafita, saingy tsy arak'izay no nitranga, tsy arak'izay no hita. Indrisy ry Neny. Tsy ianao mihitsy tsy akory no tsy nahavita. Ianao nilofo, izaho tsy nahaefa. Ianao nazoto, fa izaho no nilefa. Sendra ny zaza adala ianao ry mama. Adala tsy.